Velarana fandrika ilay ody. Namelatra ihany akia fa tratra aoriana. Dia driako ianao raha hamonjy fodiana. Indrisy fa niampita. Nisakana fiara dia tiana dia tsy hita. Inona raha ny tena fambara fa tia azy ilay ry tara dia tara. Indray andro izay ianao raha nandeha niantsena. Nanao tery galona mitohy tena. Ny zavatra tsapako raha nifanena. Telo minitra nangenahena. Coup de foudre re zany ry Zidreka efa mpahazo ny olon-drehetra. Ka tsy mahita tory anie za amin'ny alina e, raha tsy mihinana gardenal. Serge mpanao safosika e, nareo raha lehilahy atony anie ka be fikafika e. Parasy manaikitra ny mampahoaka lazaina fa mena ny tsy ahità-doha. Ka tsy matelin-kanina anie za ry neny e! Akelezo amin'ny sisa ny didin'ny eny. Ny fianarako avy no mila tsy handeha. Tenaro ny leson'ny mendramse. Koa raha zao ary any mamoy fo. Dia vato karangana atao karatoa. Ary raha zao any maty tokoa. Dia veloma amin'ny razana rehetra taloha e! Fitia tsy tanteraka ve dia adahy? Zany dia olona mba mahatsahy? Dia tena tsy tia ahy mihitsy zany Mena? Rafitry ny inona moron-kadoka sady tsy mila ny tsy Fa nahoana kosa hoy aho manontany e? Tsotra dia tsotra ny valin'izany. Inona kay? Voalohany aloha noho ianao ratsy loatra. Ka tsiniko sa andro nanamboatra? Sady bandy malazolazo latsaka ambany ka voan'ny tazo. Ekeko aloha fa za osaosy e! Fa mba jereo ihany hoa ty fitiavako anao miavosa. Sady zay tsy manao adidas. Kiran'ilona ihany akia io dia efa basy a! Soloina tennis io rehefa alahady, indrindra rehefa hiaraka isika sy ianao hi-balade. Bandy tsy mahay judo, tsy mahay karate, tsy mahay aikido. Karate am-pitiavana akia mba lazaina fa tompon-daka amin'io anie mantsy ary aina e! Mena, mena, hitan'i Mena ve ry volan'i ry? Tsara pahana mihitsy an'ity. Io misy bandy mitendry valiha, ny kalony ve moa mba fantatry ndry? Tena zay tokoa hoe kalom-pitia. Marina mihitsy ny voalazanao. Fa mody valiha no ataony otrzao fa raha tonga eny aho anio a dia hiaraka hikalo izahay sy ilay io ka ho kaloinay amin'izany ny hira mamelovelo ka za mihitsy ny azonao ny feo fahatelo fa raha mba mety hoa ianao dia ny feo faharoa aho mba raisinao. Lasa andeha hody sao be mankaleo any miaina anao mirediredy. Dia tena tsy tia mihitsy zany te mena. Rafitimina moro-kaditra sady tsy mila ny tsy mitady mainty ny gasy. Zay ny teninao farany zany? Ie. Zay ny teninao farany? Zay ny teniko. Zay ny teninao farany a? Ay! Rehefa tsy tiana ary aho dia andao a! Fa tiako ihany mba ho fantatrao fa za Gilles na hoe Gilbert. Judoka sady catcheur, ceinture noire fa tsy aderadera. Auteur, compositeur ao amin'ny art révolutionnaire ary ambarako anao fa hivoaka tsy ho ela mba ho dokotera. Ary amin'izao fotoana izao dia mamonjy andro ny mpikabary ato amin'ny millénaire. Zay sy zay ny momba ahy fa voatery handao anao ary ty vasala. Kopay lamba fa sao alim-be fa mbola maika hanaraka an'ilay DDT sady zao mbola maika hitady vato tarangana atao karatoka veloma ry menan'ny foko taloha veloma! Zina! Inona nefa maika? Inona fa maika? Inona fa maika? Inona amin'ireto no tsara kokoa e? Ny inona indray? Ny mora ny azo antoka fa manahirana sa mora azo tsy azo ampikirana? Ny aloha ny azo antoka ihany no hitako e! Aza gaga ary raha nampifilafilaiko e! Izany hoe. Ankatoaviko any hetahetan'se e! Marina! Atsoroako ilay vavaka nampianarin'ny Tompo hoe ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Ary tena marina mihitsy ilay fitenenan'ireo mpikabary aty Lafrantsa manao hoe ze mena valala, ze tiana malala. Ily a! Ahoana izay rahavako? Hitanao moa iny lanitra manga iny? Ie. Ny lanitra manga nataoko solon-taratasy ka na ny ranomainty, ny ranomasina ara nataoko solon-dranomainty dia tsy mbola ampy akory. Nanambarako na hitantarako ny fitiavako anao biby teny indrindra izany. Zany ve ry Mena? Za koa anie ry Mena ka tsy mba voron-dia e, ka ndeha hilomano amin'ny rano maria fa ilay vorona fiompy sy efa tamana ka tsy mba miala eo andrefan-tanàna. Ny foko ry Mena dia tsy ampy mizara, tsy misy efitra na lalantsara, tsy misy rihana ambony sy ambany fa efitra tokana dia ho anao irery ihany. Tsia. Ahoana izay? Mba hitondray fitia mifanerana ho ahy, dia hitondrako fitia mifandanja ianao e. Dia ataonao fitia jijy kely aho ka kely ihany fa maro-piambozona. Dia ataonao fitia foza kely aho ka laniko hatra, laninao hatramin'ny akorany. Fa tsy foza orana a! Ih!